fa andrasana any Ambositra amin'ny sabotsy 15 ny volana aprily ho avy izao ny delegasiona izay tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Andro vitsy mialoha ny fitsidihana efa miomana amin'izany ny faritra Morony Maria araka ny nambaran'ny governora niara-nentana andrehitra tamin'ny fanadiovana ny tanàna. Vonina 100% ny faritra Morony Maria andray ny fahatongavan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina eto Ambositra ny sabotsy 15 ny volana aprila ho avy izao, niaraka nentana ny rehetra nanao firaisankina. Maro ihany koa ny fotodrafitrasa nosotrahany ny faritra Morony Maria tamin'ny fitondram-panjakana hoy ny governora Aingonambinina. Eto dia mandio ny terrain manara-penitra izay iarahantsika mahita fa vita tsara ary tena manara-penitra tokoa. Vona tanteraka izany ny faritra Morony Maria handray ny filoham-pirenena hajaina amin'ny sabotsy 15 avril 2023 ho avy izao. Mobilizena daholo ny tompona andraikim-panjakana rehetra amin'ao izany tanamaro izany. Eto moa dia misaotra ny sekolin'ny zandarimariam-pirenena aty amin'ny faritra Morony Maria izay nanome hery tanana olombelona nanampy anay tamin'ny fandiovana sy ny fanarenana ny zavatra tokony halamina rehetra amin'izany fandraisana izany. Ka dia izao izany no anehoana hoe olom-pirenena vonona vanona sahy ary mandray andraikitra. Ny firaisankina no hery ary misy fitenenana aty amin'ny faritra misy aty amintsika izay hoe ny ona ro ona ny tany fotaka hoa ny hena romby ny vola taratasy fa dia ny ona roana. Ka dia izay no anentanana indrindraindrindra ihany koa hanehoana ny firaisankina hoe vonona isika handray ny filohajaina ary tena hoe faly tamin'ireo fampandrosoana izay hita mivaingana ary tsy takona fenina. Tanamaro fanadiovana ny kianja manara-penitra Akorombe sy ny manodidina teto no niarahany rehetra nyentana nahitan'ireo herivelona rehetra naveon'ovon'ny sekoly ny zandarimariam-pirenena izay notarihan'ny jeneraly kômandy ny sekoly iarahanay vo anampoizina ary laza.